Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny zoma 7 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny sabotsy 8 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana fa manentana antsika mpampiasa ranomasina ho mailo mandrakariva. Ho an'ny morontsiraka atsinanana. Tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Manoro. Hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsinanana atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Mahanoratra ny Taolanaro. Hanorina tandrifin-drahona ny vao maraina sy ny alina. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Manakara. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 metatra indraindray. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana. Tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa any avaratr'i Toliary ny atoandro ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankapoa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny alina. Ho avy atsimo atsimo atsinanana kosa ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Adin'ny mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorana malalana manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra eo anelanelan'i Nosy Be sy ny tanjona Bombaomby ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja nanonja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,4 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra any amin'ny tendrony avaratra.